Ankafaliana indray mpijery ajaina ny sidiana ny tokantrano amin'izao alatsinainy fa 7 ny volana martsa taona 2020 sy 2 arivo izao tonga sindray ary eto amin'ny fampalalamavoan'ny fahitalavitra MTV avy hatrany arsika diditra amin'ireo andindim-baovao izay voaray sy nangony ny mpanao gazetintsika teto amin'ny MTV tamin'ity androany ity ny raharaha anjozorobe avy hatrany ary no anokafantsika ny fotoana ny vaovao amin'izao alina izao Manoloana ny raharaha tany Anjozorobe, namoaka fanambarana ny zanak'androy, manana andraikitra ambony eto amin'ny fireneny ary avy amin'ny vondrona politika samihafa. Miantso fitoniana izy ireo, miantso ihany koa ny tsy tokony andrangitana atipoko ao anatin'ity raharaha Anjozorobe ity ny andindim-baovao avy hatrany. Koa etoana izahay dia manao antso avo, fa tsy hororitina amin'ny fomba fijery politika ity raharaha ity. Fefa mandeha ny fanadihadiana amin'izany dia oka ny fanadihadiana no hanamarina ny zavatra nitranga tany an-toerana marina fa izahay kosa amin'ny anaran'ny faritra androy dia raisinay ho fanakorotanana ny fitodihan'ny filoham-pirenena any amin'iny faritra iny amin'ny fampandrosoana amin'izao fotoana izao izay efa fanambarana nataon'ny filoham-pirenena tamin'ny volana janoary fa mitodika miainga any amin'ny faritra atsimo ny fampandrosoana ny Madagasikara. Iarahantsika nahita voafolo andro lasa no nanaovana n'iny kôloka na iny atelie lehibe hitadiavana vahaolana maharitra. Ka amin'izao fotoana izao izahay mahita fa roritina ary hoentin'ny mpanao politika sasany amin'ny fomba fijery hafa le izy a ko dia manentana izahay fa raisina iavy hatrany a fa fisakanana ny fampandrosoana amin'ny faritra atsimo iny izany raha ohatra misy olona mahatsapa tena manana didy na mpanao politika raha indany eto amin'ny fanjakana dia mitondra fanampiana na mitodia amin'ny zavatra manjoa any androy amin'izao a fa tsy ny zavatra mifanohitra amin'izany no hororitintsika atia Antananarivo ko dia manambara izahay fa ary mbola mankahery ny filoham-pirenena ara amin'ny resaka fampandrosoana sy ny fitodiana any amin'ny faritra atsimo mba tsy hemitra amin'izany a fa fanakorotanana no hoentina amin'izany zavatra izany koa ny vahoaka ny androy iray manontolo sy ny foko avy any a dia tsy ho voakorotana ary tsy ho voatarikareo a amin'ny lalana tsy mety a